Nanaitra ny olona ny nahita ireto apostoly avy ao amin'ny fifoazana soatanana ny lanja sorabaventy teo anolohan'ny lapan'ny fitsarana ambaratonga voalohany eo tsin'olondroa tamin'ny maraina ny tialarobia 24 febroary 2023 ity. Ambaran'ny sorabaventy entin'izy ireo ny fangatahana ny papan'olalana mba hamosotra any zafilahy sy reda. Akoatr'izay, ny soratra hoe tsekenay ny fanaparapahefana ataon'ny zandary ao isorana. Milaza ny zava-misy ireo ray aman-dreny avy amin'ny filan-kevitry ny fifoazana ao soatanana. Mandeha mivarozaika amin'ny sisy tany any fa zay moa roazinay soatanana voalohany. Ka dia tany ana sabosy ana alahady tana batolahy andro io faratany mazarovo. Dia sy alahady tolakandro any pody. Dia mbola napodiny eo koa tao alahady lasinainy dia natao koa ny famotorona fa avy amin'ny alalan'ny fokon'olo koa ny tanana anazy koa fandovana lihana tovana resenma io dia fandovana resenma dia novahany voloana zany lihana akety taloha reo akety taloha dia zay no tanana azy eo hoe fokon'olo nazahoana fahamarinana kanefa ny fokon'olo koa nanao ny sonia mifankaina amin'ny miaraka ny zafilahy io olo maro be aminanjato nanao sonia ny taratasy fa gnay dia sa misy mahita fahatsoaniva zafilahy io hatramin'izay dia nakarina aty tamin'ny malimaraina di asa koa zay nataony fa gnay moa raha samidy tsembroagny fa dia iny finainy agny ka dia agny izao mandraky zao sika miresaky zao ary zay mitaragny anay aty aminareo fitondra fibony fitoa fahasakana taragny ro ataonay noho ny alahelinay ny zava-misy ka mitaragny ny fifoazana noho zao ato ny zavatra zao. Araka ny fantatra dia famatsiana basy sy bala eo amin'ireo olondroa ireo izay mpino ao amin'ny fifoazana soatanana no nitazoman'ny zandary azo roa lahy tamin'ny alakamisy heriny teo. Noho ny vita moa ny dingana ara-pitsarana dia nahazo nody izy ireo ny talata teo ity saingy mbola natsoy ny mpitandro filaminana en telefonina indray hanaovana fanadiadiana indray ka mbola voatazona vonjy maika. Mbola manohy ny fanadiadiana ny fitsarana ary handamina ny raharaha miaraka amin'ny OMC ato amin'ny faritra Matsiatra ambony hoy Ramatoa Rabendrainy Tina Silvia, procureur de la République eto Fianarantsoa. Mikasika an'io zany dia misy olona rola zany apostola voapanga zany nanao asandalo a dia hoe namatsy basy namatsy bala efa naranay akaiky izy io nanomboka hatramin'ny sabotsy satria efa niatso ny sebe misy io anahy tamin'ny sabotsy hoe ataovy tsara ny ankety misy mpitory ve lay olona dia tsisy mpitory lay olona fa renseignement dia ataovy tsara ny ankety acharge a décharge satria zay ny asantsika zany a amin'ny afantarana ny marina satria mety tombona mety tsy tombona tonga moa zany lay dossier ny verina maly a dia nijerevany fitsarana dia rehefa nijerevana lay dossier zany a dia mitazona n'le olona ny enquête zany acharge daholo zany hoe somary tsy de na nety tamin'ny fitsarana ny enquête satria rehefa tonga le olona dia mitondra taratasy vavolombelona misy telonjato miaraka amin'ny chef fokontany manamarina fa io olona io dia tsy dahalo fa mpiambina toby dia tao amin'ny tota taratasy na dia nefa ny vavolombelona ny olona tao dia vavolombelona izay milaza fa dahalo indray ilay olona dia mba hampazava tsara ny sain'ny fitsarana sy hafana mandray fanapaha-kevitra araka ny rariny sy mihitsiny dia nanapa-kevitra ny fampanoavana hoe averina indray mandeha ty enquête atao estien retour mba hoenoana ireto olona misy telonjato izay noentina amin'ny taratasy avy any reto mba hoenoana zany mba farafaratsy ny olona folo dia notenenina indray rehefa avy eo zany hoe manaraka izay a dia averina amin'ny herinandro ambony a le voapanga zany a ary mba tsy ho ampidirina ao amin'ny gavontsony ao amin'ny violentsony zany fa satria efa kely le fotoana fa miverina tonga dia ty amin'ny fitsarana asiomanao décharge raha misy satria le olona zany hitanay hoe tsy andositra tsy dia naverina ny zavatra misy moa zany dia nanomboka maly ariva indray a dia tabataba be avy any satria hoe nampidirina violent indray mandeha le olona ary rehefa nanontanina dia hoe afera hafa indray a no isamborana azy dia ny mahatonga le olona mitabataba eto moa zany a dia ny antony dia hoe manahoana le olona anay a efa navositry ny fitsarana avy atya fianaratsoa tonga any a mbola samborona mbola anao fanadadiana zany zaho e satria araka ny fitaranan'izy ireo dia ny samborona ny asorona ny akanjony ary natosika amin'ny viona zao tsika miteny zao a andray ny fanapaha-kevitra ho raisina satria izy io lasa mitady hiteraka korotana dia hojeraina zay fomba rehetra andaminy anazy satria hitantsika ihany
nani situation misy ny firenena amin'izao fotoana izao sy ny fahasahiranan'olona sy ny zavatra rehetra izay mitranga angamba tsy de metra zavatra azo fehezina sy zavatra azo aravina no hiteraka olana goavana be amin'izao a tonga teny an-toerana nijery izao fitakena izao moa andriamatoa razafindrafitolova governoran'ny faritra matsiatra ambony.